Vaky Ambatolampy ankehitriny fa misy ny olana eo amin'ny samy loholona hvm ao amin'ny Antenimierandoholona ao Anosy ao. Nampiantso mpanao gazety androany ireo olona hvm vitsivitsy nilaza fa efa niala nenina amin'ny tokony hisian'ny fanovana eo anivon'ny Antenimierandoholona saingy tsy nety tanteraka izany hatramin'izao. Dia nanantena izahay fa hilamina miandalana ireny na hisy fiovana kinanjo dia tena mbola tsy misy hatramin'izao. Ka izay no nitonga anay hoe aa tsy maintsy atao izay hisian'ny fanovana ao amin'ny Sénat satria manahirana ny zavatra misy hatramin'izao. Ny tsapanay kosa aloha izany, iarahanay mahatsapa dia tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fitantanana ny Sénat. Izany hoe tokony hisy aim-baovao, rivo-baovao ho an'ny fitiavan-tanindrazana sy ny asa parlemantera ny Sénat. Manoloana izany fitakiana fanovana izany dia nanambara ny loholona Kolo Roger fa efa nisy ny fanangonan-tsonia nataon'ny maro an'isa tamin'ireo loholona mangataka fivoriana tsy ara-potoana izao. Izahay izany mahatsapa fa hoe misy olana, misy problème ao, misy zavatra tokony ho amboarina ao, dia ny tsy nanaonao fotsiny fa nanangona an'izay hoe signature sonia. Efa mihoatra ny telo 35 izy any. Matoa izany nahazo an'izany izahay dia ao amin'ny besoin mihitsy ilay izy ary tadiavina mihitsy hanaovana ny séance extraordinaire. Nilaza kosa ny loholona Randriamihaingo Berthin fa olan'ny samy mpikambana hvm no misy ao amin'ity andrim-panjakana Antenimierandoholona ity fa tsy sanatria fandravana na faniriana handrava andrim-panjakana. Ny marisarisa ao amin'ny Sénat dia problème hvm no tena marina fa tsy problème hoe hanongam-panjakana izany na hanongana ny institution. Marihiko etoana aloha izany hatramin'izao tsika ora miteny izao izay teniko izay. Marina fa marary an'ireo sénateur ireo koa ny hoe rehefa tsy afaka nifampihaino intsony dia manjary lasa hoe lalan-kafa indray koa no mety hahafahana mijery ny zavatra hafa. Noho izany mila mijery lavitra ny Sénat satria Sénat institution tompoko fa tsy hoe an'olon-tokana. Ary izay no teneniko hoe lasa tady hifangaro ny ao amin'ny Sénat hoe lasa fivorian'ny hvm no lasa problème ao amin'ny Sénat fa tsy hoe problème an'ny Sénat amin'ny maha institution Sénat. Raha ny fanazavana nohenon'ireto loholona ireto androany ny mpanao gazety dia irian'izy ireo raha mialohan'ny vanim-potoanan'ny fampielezan-kevitra amin'ny fahenina ny volana mey ho avy izao ny hanatontosana izany fivoriana tsy ara-potoana izany.